Fotoana androany izay nankalazantsika ny Olomasina mpiaro antsika dia Masindahy Jean Marie Vienney. Fa tao anatin'izay araka lamina hararaotina satria ny fahasoavana iaraha-mahita ary ny hamaroana sahy hoatran'izao dia eo ny fananana an'i Mompera Georges indrindra indrindra. Tompokolahy sy tompokovavy, lavalava ny lalan-kombana hoy sy ny tagnalahy, fa feno 25 taona ny naha pretra an'i Mompera Georges. Noho ny fankatoavanao koa Monseigneur sy ny fangatahanao nanamafy azy ny hoe tongava ianao Mompera Georges a, hiaraka hitokana ny fiangonan'i Mandrosinoro isika, fa tongava koa ianao Mompera Georges a, aty Madagasikara hiara-mahatsiaro ny jobily faha 25 taonan'ny naha pretra avy aminao sy ny fankatoavanao izany a Monseigneur ary mankasitraka be dia be amin'ny fahafoizam-potoana sy ny fitiavana avy aminao Mompera Georges ka omenao lanja ny diosezintsika. Ary fantatro tsara ary resy lahatra aho ny hoe ao am-ponao ny diosezin'Ambositra. Ary diosezinao ny diosezin'Ambositra. Ary rahalahinao ny pretra ato amin'ny diosezin'Ambositra. Evekanao ny evekan'ny diosezin'Ambositra. Ka dia misaotra be dia be Mompera Georges amin'ny toe-tsaina tsara anananao izay manome lanja ny dia. Diosezy iombonantsika ity. Ka raha feno 25 taona ny naha pretra anao Mompera Georges dia faly sy ravina ny fianakaviany sy ny fiangonana fa indrindra ny diosezin'Ambositra fa ianao dia solo mahasolo an'i Père Cataldo rehefa mahita anao. Ianao koa mitondra ny endriky ny fisokafan'ny diosezy any ivelany fa indrindra ny fahatongavanao aty. Ny soa efa vitanao tamin'ny alalan'ny fikambanana izay tarihan'i Madre Antonine fa manohy ny ezaka nataon'i Père Cataldo amin'ny fiaraha-miainga amin'ny diosezin'Ambositra dia lehibe dia lehibe ary tsy ho voavidy vola izany an Père Georges. Tompony lehibe manan-tompony izahay any amin'ny distrika telo any andrefana. Ny dama hidongy andrefana, ny famangianao isan-taona, ny fitiavana ataonao sy asehonao. Fa manatombony koa ny diosezy. Mbola tsy ela no nandefa vola ho fanohanana ny ezaka fananganana ny trano ny Fratelli della Misericordia izay misy anao any Italia. Ireny rehetra ireny no hamantarana fa miombom-po sy fanahy ary fitiavana aminay ianao ary manohana ny asa pastoraly atao aty anivon'ny diosezin'Ambositra. Manohana ny eveka mihitsy ianao amin'ireny rehetra ireny. Misaotra. Mbola miporofo mitoroka amin'ny tenany amin'izany ny fandraisanao an'i Mompera Séraphin, zanaky ny diosezy, hanehoana ny maha iray ny diosezintsika roa tonta, ka mbola hotohizana sy hamafisina izay fifandraisana izay. Dia misaotra fa avy aminao ny lalana hahatsara an'io fifandraisana io. Ka dia faly zahay, ravo zahay Mompera Georges, rehefa feno 25 taona ny naha pretra anao, ary mbola hiato 25 taona hafa ho tonga hatrany amin'ny mankany mankany, ka dia hafaliana sy ompitratra ny an'ny pretra rahalahinao, zoky, zandrinao ato amin'ny diosezy, dia tsy manam-bola aman-karena zahay Pera Georges, fa amin'ny alalan'ny eveka no anolorany sy ny mpirahalahian'ny pretra manontolo no anolorana ny marika kely dia kely ho fiombonanay aminao sy ho mariky ny fitiavanay anao. Tantely tapa-bata hoy ianao Mompera Georges ka ny fo no mameno azy. Dia misaotra tamin'ny fahatongavana, efa tsara mandroso ianao tonga taty Ambositra. Araka ny ahy dia misaotra betsaka. Fitiavana dia fitiavana tokoa fa fitiavana tsy fitiavana entiko fa fitiavana Atra. Fitiavana nomenareo ahy ka dia amin'ny alalan'ity fety nataonareo ahy dia misaorana tokoa Andriamanitra ary misaotra Ny Monseigneur aho misaotra anareo koa satria mpirahalahy tokoa isika. Marina fa sangisangy fa ny fitiavako ohatra ny andrefana ihany, mirongy andrefana nefa amin'ny diosesy manontolo fa misy ihany ny fitiavana akaiky any faritra ary andrefana satria Nohamasinana pretra aho tamin'izay, tamin'ny taona 2005 teo, ary tamin'ny tonga diaka, tonga tonga teo teto Ambositra aho. Vao nahatsangana ho diosesy Ambositra, fa tamin'izay vao nanomana ny taratasy mbola diosesy Fianarantsoa ny contrat ny Fideronum tamin'izay. Fa tonga teto aho tamin'ny 99 dia natsangana ho diosesy Ambositra, ka dia niara niara-teraka ny fianako amin'ny maha pretra na dia diakona tamin'izay aho sy ny diosesy, ka dia tamin'ny 1999, dia ça fait 26 taona, dia tamin'ny taona 2000 no namasinana pretra, dia nalefa ny evekako teto, ary am-poko dia ny fiainana manontolo no eto, hiasa aty amin'ny diosesy, nefa tamin'izay dia fantatsika fa maintsy manaja sy manatanteraka ny tsapan'ny eveka, ka dia tamin'izay dia ny evekako niova ny eveka tamin'izay tamin'ny 2005, ka dia izy niantso ahy, ny eveka vaovao niantso ahy tany an-dafy koa hiasa any. Miverena ianao fa mila anao eto aho, fa ho hita koa ny momba an'i Madagasikara, nefa ny fitiavana no sisa, fitiavana am-poko fa tsy ny niverenako teto koa. Fa ny miverimberina matetika no ity fitiavana raikitra am-po, raikitra am-po satria ny faritra ny Milongy Andrefana dia teo no nobeaziny aho amin'ny maha pretra, ary mpianatro dia Mompera Cataldo. Ary fahasoavana lehibe no azo aho tamin'izay, fa nanampy azy niasa niaraka taminy, nobeaziny ataoko hoe fanomezana lehibe indrindra nomen'Andriamanitra ahy, dia tsy hadino. Ary misy zavatra kely dia kely, teny fohy na nataon'i Mompera Cataldo tamiko tamin'ny farany teto aho, satria niala teto aho tamin'ny 2005 fa niverina koa namangy tamin'ny 2007, ary tamin'izay namangy azy eto Ankaditsiary aho, mbola mahatanjaka i Mompera Cataldo tamin'izay, dia fa nangataka konfesy izy, azafady Mompera fa mampy konfesy e, ndao, dia nampy konfesy azy aho. Vao nitsangana azy izy, satria nandohalika izy. Vao nitsangana izy nanao tamiko hoe, Aza adino izany. Eh, niteny anie, aza adino aho. Aza adino aho, aza adinonao aho. Nefa miverimberina dia teniko io nataon'ity ray aman-dreny ity tamiko, aza adinonao aho, fa tsy ny tenany no nitenenany, tsy ny tenany, fa ny finoana sy ny asa pastoraly amin'ny faritany. Ka ny asa pastoraly faritany dia diosesy Ambositra fa tsy diosesy Midongy Andrefana fa diosesy Ambositra ihany. Na dia izany fitiavana dia miverimberina any andeha rakitra any an-dafy koa aho, dia atoy ihany ny ataoko ihany ny fitiavana, ka dia faly aho mamangy anareo, faly aho mbola amin'ny azo atao manampy kely sy mifampivavaka koa, fa misy indrindra ny fahasoavana avy amin'ny fifampihavanana, ka dia izany no lehibe indrindra, ka enga anie ho hanohy mandrapaha mba ho iray fiangonana isika, iray finoana, iray diosesy, iray amin'ny maha kristianina antsika, ka dia fianakaviana iray isika tokoa, ka dia misaotra anareo, ary ny hamaranana azy dia. Ah, manana sensible aho. Tsy hay mitondra sensible tany andafy aho. Nefa henoko fa tsy maintsy mitondra sensible isika rehetra. Dia tsy manana aho, nefa azo. Misaotra betsaka. Ankasitraka tompokolahy Ankadelina Tompoko Hojerena kely. Sokafy eo jerentsika sao de bois de rose de tsy afaka eto amin'ny 20 an! Ah tsara be! Bois de rose. Jobily volafotsy 25 taona naha pretra Père Pier Giorgio Bizzo. Tsy adala. Misaotra. Antsika ny hira ry velona rehetra dia avy eo Monseigneur miteny an sady mamarana azy. Misaotra antsika mianakavy izay tafavory eto manamarika izao fotoana ankalazana ny mpiaro ny pretra izao Masindahy Jean-Marie Vianney. Ary dia misaotra anareo Masera naneho izao fiombonana izao sy ny fitiavana izao. Isaky tonga ny fety na taom-baovao na Paka na Noely aza moa dia tsy adinonareo fa dia hatrany tsy misy avaratra tokoa isika ary dia tonga manamarika an'izay ihany koa ianareo ka dia misaotra sy mankasitraka amin'izay fitiavana asehonareo izay sy ny fiombonana izay. Misaotra indrindra amin'ny marika mino moa fa amin'ny vavaka izay mampiombona antsika ary indrindra ny vavaka atolotra azy io ho an'ny fiangonana, ho an'ny dioseze, ho an'ny pretra dia amin'ny fotoana koa isika no fampitony am-bavaka indrindra moa fa ho an'ny pretra dia amin'ny sorona masina mitondrana ny Vetsovetso ny tsirairay na dia tokony tsy ho diso anjara amin'izany koa ianareo eo ambony etsy dia ampitao amin'ny ireo izay tsy ao fa izay manao lalitaita fiivoriana izay dia eto am-bavaka azy ireo ihany koa hahazo ny fahasoavana ary raha ohatra moa ka fivoriana koa mbola atao dia hahavita izany soamantsara. Ary hahita ny sitrapon'Andriamanitra ho tanterahina. Dia misaotra mankasitraka avy any amin'ny fitiavana. Araka izany dia mbola mamerina ny fisaorana anao koa Papa amin'ny tsy fanadinoanao an'ity dioseze ity satria tamin'ny 2003 nametrahana ny Masera taty Dia 2005 na nanantsoina eveka mbola niverina taty indray Madrantorina dia nametraka ny tena hoe ny amin'ny fitantanan'Andriamasina ireo. Kanefa moa hafa ny fitondran'Andriamanitra ka voatery ny niala an'i Jesosy kanefa tsy manandao ao amin'ny diosezy. Miposa mivavaka izy ireo ka dia ampitao amin'ny Madre Angeline, ampitao amin'ny eveka any ihany koa ny acte, ny fisaorana sy fankasitrahana avy amin'ny diosezin'Anosy. Tena moa fa Ren'ireto rahalahy izay miaraka mifaly aminao mankalaza ny faha-25 taona naha-pretra anao izay. Dia omen'Andriamanitra ny fahasalamana sy ny fahasoavana rehetra enti-manatanteraka izay didy adidy sy andraikitra iantsoanao amin'ny diosezy io. Aleloia. Misaotra sy mankasitraka ihany koa anao Père Paul. Misy teo amin-dry zareo ao ny fisaorana sy fankasitrahana amin'izao fahatongavan'izy telo mianaka eto izao namarika ny fitokanana ny fiangonana solontenan'ny maro izay nanohana ny fanaovana ny fiangonan'i Jean Mandrisoa dia mirary koa azy ireo hahitana fahasoavana ary haharitra ao amin'ny fanompoana ny fiangonana ary misaotra anareo rahalahy izay tonga tamin'ity taona ity mianatra any ivelany na misy any. Hanamarika ny izao fotoana izao indrindra moa fa hiatrika ny fanamasinana azy 14 mirahalahy dia misaotra ihany koa. Amin'izay efa nataonareo amin'ny fanohanana ny ny dioseza amin'ny fananganantsika an'ity zatoato faharoa ity, ary dia mbola manantena ny fanetsiketsehanareo ihany. Ny Eveka izay nitaona tamiko moa dia nampanantena fa hanao izay azony atao izy ireo, ary dia atotao aminy izay fisaorana sy fankasitrahana izay. Ary farany dia misaotra sy mankasitraka antsika mirahalahy iaby satria hifarana ity ny taona pastoraly. Misaotra amin'ny ezaka rehetra natao fa fanitarana ny fanjakan'Andriamanitra ataon'ity diosezy malalantsika ity ary rahateo raha mirary mahazo hery Na dia atao aza anarany fotsiny hoe tsy miasa, vacances ny volana aout, kanefa dia hoe miala sasatra ny taon-jezika, ka dia mbola misy ny zezika ho taonina amin'ny mandritra ny vacances ity amin'ny fanotronana an'ireto zanaka zandry raharahantsika ireto amin'ny izao fanamasinana izao sy ny fitantanana azy mandritra ny Fotoana izay anolorany ny sorona masina voalohany fisaorana sy fankasitrahana an'Andriamanitra. Ary dia rahateo raha mirary antsika mianakavy ary ho vita azy koa ny fotoam-pialan-tsasatra ary hanana hery sy tanjaka indray entina manokatra ny taona pastoraly vaovao 2025 ity. Dia misaotra ny anareo izay tonga ka nanome ny ireo zava-pisotro ireo ary dia angamba kely mety na dia tsy hahay handinika ny rehetra aza dia nizarana ihany hanamarihana an'ity fety ity. Ary indrindra ihany koa hanamarihana izao fetin'ny Père Georges izao dia.